Salama tompoko manasa anao hanara-baovao an-tsary, an-tsira, an-kira tsy mitanila. Salama e! Fa teo aloha tena narary a, nitsabo tena mihitsy aloha fa tsy de tsaratsara, tsy nahaleo ny grippe na be ny tatasika mbola niseho mibikabika nefa ny andro mangatsiaka de tratra e, nomeny dokotera repos, nikohaka ray lavaka ny lelo ray pot, KO, resin'ny aretina ray zéro raha sitrapo natao teo ampandriana ny classe info fa zay le izy e! Ny mpankafy moa zaza mihanta vao tsy mahazo kely de efa reo mitatatata tsy maintsy omena azy foana ny tantely ray vato angatahana ny vola nefa mody mitapy. Laingako zany e, ny fantsy maimaimpoana, ny tanjona de ny hanome zavatra tsara foana fa zay le izy e, miovaova ny feeling, mivadibadika eo moa ny andro koa ririnina, faly ndray tafahoana e, faly foana zay, faly tsika miara manitsaka ny volana jolay, aleo hidona ze hiantra, nanao fa namijajika. Za maka anareo raha tsy mivadika. Salama tompoko na tratry ny asaramanitra. Faly ny ankizy na tsiarotsiaro ny be antitra. Inoako isika rehetra fa nanao fety finaritra na teto an-drenivohitra na ny tany amin'ny faritra. Ny tahaky ny nazatra moa dia nandeha ny podium sy ny afo maro loko, ny popoka, ny savona, ny kabary sy ny matso toy ny fanao isan-taona, ny revy sy ny kalo an'ny mangateta sy noana. 58 taona zany izao no niverenan'ny fahaleovantena tamiko. Taminao, tamin'ity firenena malalantsika ity. Gasikara ô mahaleo tena amin'inona moa ndry? Mahaleo tena ko mbola manao mimi, mimi tendakanina tsy manasa vilia. Avy eo nefa mbola tratran'ny qu'est-ce qu'on dit de ny harem-pirenena no anaovana merci. Fa mbola io Gasikara io, mijoro fa tsy lavo, miady isan'andro fa te hananika ny avo. Aza manara-drenirano maloto, manaova ny tsara dieny malaina. sy rehefa mazoto. Ka rehefa avy natao ny fety nakafokafoka ny fo alarobia nefa dia tsy maintsy nikapoka. Nalana vavy dia samy tratry ny tampoka kay ny grevy daholo ny ankamaroan'ny mpitatitra. Ny UCTU sy ny UCTS dia nitokona tsy niasa ny ankamaroan'izy rehetra, ny gasoil miakatra, Fanampiana tsy azo dia ny ray andro maninjitra nanaovany vody azo. Ampidiny 2000 ny litatry ny gasoil sady raha midina io ozy ho an'ny be sy ny maro dia le fanampiana mihainoana ny banga aza adino mety ho azo amin'ity volana jolay ty hono iny. Ka ny asa ny tongotra sy ny fesin'ny rano izay mety tsy dia fampiasa loatra isan'andro mba miala misorisory isan'andro koa anie ny laginina lava mitrangana taxi be. Afaka kely aloha mikitakita ny recevera miala kely amin'ny tsy fahaiza Mitondra ny sofera andeha pikla Vao maika zava-doza misy tena vola be mihitsy ry zala vao mitondra. Nisy taxi be vitsivitsy niasa ihany teny fa toa tsy ao anatin'le vondrona hono izy ireny, 109, 24, 22 sy ny sisa fa tsy nasiany plaque fa ny lokony sisa no hita. Politika kely ary aiza ho aiza ndray zao, maninona ndray hoe le governemanta vaovao? Misy miala ndray amin'ny are manaraka ao? Hiodina atsasa-dalana ndray ngambany ianao. Ka tsy mifanaraka amin'ny fanapan-kevitry ny HCC hoe io governemanta vao nitsangana io ne ka nangataka ny député Razafimanantsoa hoe ny fanendrenareo mpikambana ireo foanana avokoa. Nolavin'ny filankevi-panjakana ny fangatahana satria tsy efan-dry zareo hono izany fa anjaran-dry zareo eny Ambohidahy eny ihany no mandray na tsia ny fangatahan'le madama. Tsy arak'le hoe nifanarahana hono fa misy tokony nalana nefa tsy nosoloina de napetrapetrany tao ny akamandry lerony. Omeo seza fa ze mahazo an'ireny tsy miteny intsony. Ny premier tour aza efa amin'ny sept novembre de ny deuxième tour amin'ny 19 décembre. Iadivana amin'ny ministera aloha fa angamba ze manan-tseza betsaka ao no lasa mazava. Dokam-barotra tompoko de aza miala fa dokam-barotra tompoko. Telma double ton internet pour le même prix. Profite des bonus sur les offres Telmanet. Tape le dièse 322 étoile 8 dièse. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. 60 taona! Vetinao io vetinaka e. Anao mitsangana vao io tiantsika. Mandava-taona mizara hafaliana. Soasoa ny fiarahantsika. Soa! Soasoa! Soa! Happy birthday to you, happy birthday. Happy birthday to you, happy birthday. Soa hatrany ny fiarahantsika e! Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Fa misy candidat ho filoham-pirenena zay tsy taky reny any any amin'ny fiainany reny fantatra kokoa eo amin'ny tontolon'ny kanto ankehitriny dia vonona ny andatsahana vato dia i Rasolofondraosolo Zafy Mahaleo na i Dama zay kokoa ngamba ny fantatrareo mpikambana sy mpanorina ny tarika Mahaleo no sady efa solombavambahoaka rahateo amin'ny anaran'ny fiaraha-mientany valimbabena ho an'ny Madagasikara no irotsahany omaly tolakandro tao amin'ny ESCA Antanimena no nambarany tamin'ny fomba ofisialy fa sahany io Madagasikara ozy manome zao rehetra izao fa tsy mba namaly babena azy mihitsy izao sy anao tsy voaomana hanao valimbabena hono isika fa migoka tombontsoa fotsiny dia miletra dia mifiky ka handresy lahatra ny vahoaka ary ve i Dama ka hitondra azy hanao valimbabena amin'ny bebe tany ah vita ve izy hitondra le fiovana ho manitra mimoza daholo ve zay lalovany any hanome hafaliana hizara hamamiana nainga fety mandavataona ny arozazy tsy adino efa zavatra hafa indray iny resahako iny le soavaly telo tsy taingena na fahavidiana 60 taona izay e teo foana izy tsy niala na amin'ny andro mafana na hatsiaka mamanala mandeha foana na ho ana ramose io na madama rehefa ampy taona tsara dia avia manandrama efa hitanao misoratra eny amin'ireo kanety ny fotoana naharetan'ny fiarahana ny fety 60 taona manaraka indray izao no andrasana ny amboaran'ny hatsarana rehetra efa lasa ny barbecue géant tamin'ny zoma tena yeah soa ny fiarahan'ny mpankafy TH yeah sava daholo ny sorisory mon frère raha vatany vao miala any le pilsener na latsinainy na larobia na zoma magnifique rehefa kopy ny akama hoe ho avy eo indray le fika fianakams efa nanomana masikita mazava ho azy fa ho soa ny fiarahantsika hafaliana koa ny mpankafy baolina kitra indrindra mora hoe tafiakatra ny ekipa nanantena reo ekipa afrikanina moa tsika indrisy reo nantenainy ho lasa fa tsy tafita raraka tsy ho any amin'ny ampahavalon-dalana na ny ekipan'ny Nigeria na i Sénégal resy ry dadamanga kely nantenaina atao ahoana moa fa i Allemagne aza ny Allemagne Italie aza moa mijery télé Argentine tafa fa sahirana be reo ekipa favori ambiny tafiakatra ihany huitième de finale fa omaly sy androany lalao 32 no alefan'ny TVM zay ihany no takatry ny vola zay nomena tsy matakatra parabolika daholo nefa ny olona eny amin'ny barambazaha eny no mitangorona ety ampamaranana dia mba te hisaotra hisaotra satria ny fety nafinaritra loatra dia niseho zay nataonay tao amin'ny coup d'état irako manokana fa tsy close infa tamin'ny 25 juin taorian'ny afomanga dia mozika be sy vazovazo indray no nitranga satria tokoa moa ankoatra ny clash info dia manana ny hirany manokana i Bolo misaotra ny mpitendriko efatra amin'ny rahalahy sy le sipa kely nanao feo lafika sava misaotra ny mpampiantrano dia ny coup d'état ary nareo rehetra zay mpanaraka misaotra ny mpanamafy feo ihany koa ny mpakasary ny mpanao gazety nandany rondo ary ho akaiky fa mbola ho avy ny nouveauté ny inspiraka ao efa manao embouteillage be. Araraotin'ny fiainam-bidy e. Amin'ny asaramanitra. Telma ihany rankizy e. Io no tena mahafinaritra. Numéro 1 malagasy hoa. C'est tellement tellement. Misaotra tompoko misaotra anao nanara-baovao an-tsary an-tsira an-kira tsy mitanila mi mimi mimi Miao.